Vita ny lalana boulevard Tsimolao Tomasina ny tokana izany tany Anterinandroany Maraina ny filoha Andry Rajoelina. Miasa ary aingam-piasa ny fanjakana kehitriny hoy ny filohan'ny repoblika mba hanatanterahana ireo asa ilain'ny vahoaka. Notokanana sy nosokafana ho an'ny daholobe androany ihany koa ny miamina ny miraina ary mifankaty Tomasina ny ara-paly tamin'ny vahoaka tamin'izany ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Ampiova tanteraka ny fandraisan'ny olona izany hoe tananan'ny Tomasina ny fahavitany Miami hoy ny filohan'ny repoblika. Isokatra hatramin'ny rampitso maraina sisiko Antananarivo renivohitra ary mbola afaka ataondreo mpiadana ny maka ny taratasy fiantsoana azy ireo hatramin'ny rampitso. Sabotsy 15 ny volana jona hankafaliana indray no tsy tena tokatra antsika amin'ity alina ity miaramba tomboky lahy finaritra tomboky vavy tonga soa hatao amin'ny fampilalam-bavao ny viva amin'izao alina izao ary asainko ampanazana ianao hanaraka ny fampilalam-bavaontsika hatramin'ny farany. Anomboantsika ny fampilalam-bavao amin'ity alina ity dia ny idean'ny filohan'ny repoblika Andry Tomasina izay nitokana fotsidrafitra sa maro. Vita ny lalana boulevard Ratsimolao ao Tomasina, lalana manana ny lanjany sy manana tantara ho an'ny mponin'ny Tomasina. Nitokana izany tany Anterina Androany Maraina ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Miasa ary aingam-piasa ny fitondram-panjakana ankehitriny ahafahana manatanteraka ny asa ilain'ny vahoaka ho amin'ny fampandrosoana ary tsekena hoy ny filohan'ny repoblika izay mampisatra izay fampandrosoana izay. Notsindriny ihany koa fa amin'izao akatoko ny fiandrasana ny valiny fifidianana solombavam-bahoaka izao dia mila fitoniana ny eto amin'ny firenena, fitoniana izay antoko ny fampandrosoana. Fanadihadiany judikala randriana iriny Adoranjandraibe ary Erasolofarimanana. Miverina vita tara indray ary azon'ny fiara ivezivezena tsara toy ny fahiny, ny lalana boulevard Ratsimolao manamorona ny ranomasina manomboka eo amin'ny hôpitaly be mandalo ny serabe mananjara no mipaka ny salazamay. Valo amin'ny 30 taona lasa izay no simba ny rivotoza honorina ny lalana teto, noravan'ny rivotoza Giralda tanteraka ny taona 1977 sy arivo ary dia tsy nisy nanamboatra raha tsy izao indray. Miverina ho toerana ankafizin'ny mponin'ny Tomasina indray izy ankehitriny. Tena nisy fiovana betsaka, tena betsaka fa tsy makely amin'ny saotra ny président nanao an'ity lalana ity ho anay amin'ity ana ity. Teto moko tsy azo nandalovana na tômôbila ity teo. Zao zao fa azo andalovan'ny tômôbila, mahafinaritra na ny fiainana ety ara, tena mahafinaritra be. Manana ny tantara manokana ity lalana ity, namboarina ny taona 1978 ary nomena ny anarana hoe boulevard maritime fahaizany. Niova ho boulevard Galeny ny taona 2007 ary nampitondraina ny anarana Ratsimolao, mpanjaka be tsy misaraka nalaza rehefa miverina ny fahaleovantena ny volana jona 1978. Tao amponin'ny mponina i Tomasina ihany koa dia misy fahatsiarovana manokana ity lalana ity. Isan'izany Jules izay tonga mipetrapetraka eto amoron-dranomasina eto satria efa tsara ny lalana ary miverina ao an-tsainy ny fahatsiarovana ity lalana ity tany aloha tany. Finaritra mihitsy ny fahitana an'io lalana ny fahavitana io e, satria taloha ity ny lalana miala bazary kely ny tômôbily efa andeha ho an'ny Fenerive dia nihodina eto amin'ny roapoint dia makany dia avana miomiany izy izay efa milasa makany ohatraka n'ity satria isan'ny route nationale zany izy ity. Resy lahatra izy fa hiverina toerana malaza toy ny fahindray ny eto amin'izao fahavitany asa izao. Taloha zany mpiala voly teto dia any ampitany pony hôpitaly biagny dia makany amin'ny akaikiny aviny amin'ny devany mimiagna fa amin'izao angamba tena be dabe ny ponina ny mpisangasangana amin'ity sistana ty tena zava-dehibe ho an'ny ponin'ny tamatavy mihitsy ny fahavitany ity. Androany voro lanina teto i Tomasina miaraka amin'ny filohan'ny Rajoelina mitokana ity lanina vita tsara tarehy ity. Miverina ho reharesy endriky ny tanàna vita tsara, mafiorina ary mazaka ny toetany, ny fasika ary nasiana aroriaka mba haritra. Malalaka tsara satria dia mirefy 10.50 ny sakany ary nasiana jiro 50 anazava amin'ny alina sy horavaka ny tanàna. Niova tanatin'ny fotoana fohy ny teto no niezaka sy ny afainganam-piasa ny fanjakana kehitriny, afainganam-pandeha mampiavaka ny filoha Andry Rajoelina ary notsipihiny mafy teto fa fiapetrataky ny fampandrosoana izany. Nampita hafatra ho an'ny rehetra ihany koa ny filoham-pirenena mba hifantoka amin'ny fandrosoana anaty fitoniana manoloana ny toejavamisy ankehitriny eto amin'ny firenena. Afainganitsika, akselerentsika ny fampandrosoana an'ity Madagasikara ity. Alaintsika amin'ny fiapetra rehetra ametrahana an'ireo planina rehetrarehetra fa eto dia efa miteny kosa nefa ho an'ireo zay mitamatama, ho an'ireo zay tsy maharaka ritma, tsy afaka hitarika anareo afa mialatsiny. Aleo to dia mijanona ekena satsy ekena tsy misy tsony ny excuse eto
fa zay tsy mavita dia midina ekena sa tsy akena zay mavita ihany miakatra ekena sa tsy akena vity ny fifidianana solombavam-bahoaka ary miandry isika mpitoniana izay vokatra ho avoaka ny HCC eo ary eto dia efa miteny koa fa ny safidim-bahoaka tsy afaka viravoraina zay ny zavatra lazaiko aminareo ka dia efa miteny sady ireo izay manana mpikasana anao zavatra hafa fa tsy misy fampandrosoana eto raha tsy milamy manontany tsy misy fampandrosoana eto raha tsy ajana ny safidim-bahoaka ka dia miandry isika vidy zay proclamation officiela ho ataony ny HCC zay mazava ho azy rehefa misy ny fifidianana solombavam-bahoaka ohatran'io a dia io ny mamaritra ny force politika izany manana ny maro anisa zay manana ny maro anisa noa manolotra ny premier ministre zay ny ray faharoa zay manana maro anisa no mandrafitra ny ao anatin'ny mpikambana ny gouvernement noho izany eto dia efa miteny sady araka nyteneniko tao mila miasa aingana isika ary tsy mila excuse intsony a amin'ny fitavozavozahana sy mataraiky ny asa rehetrarehetra zay atao mila ohatra ny anaovantsika nyity lalàna ity ty lalàna ity dia tonga teto a nametraka ny fanamby hoe tsy maintsy votaina alohan'ny fankalazana ny fety pirenena 26 juin ity lalàna ity dia ny zavatra mitranga androany vita ny lalana mandroso isika ary mitokana ny lalana ohatran'izay ny anaovantsika ny fampandrosoana ny firenena akoatra ny lalana manamorona ny ranomasina dia efa manomboka ihany koa ny ampahany faharoa amin'ny asa manomboka eo amin'ny eliserabe mananjara ka hatrany amin'ny jovena ambalamanasy mba amaolana tanteraka ny mponina sy amerina ity lalàna ity ho isan'ireo arabe be mpampiasa indrindra eto Toamasina fa dia fararanondalonana ny tao Toamasina tamin'ity androany ity satria dia ankoatra ny fitokanana ny boulevard Ratsimilao dia natolotra sy ny sokafanao any daholo be nanomboka androany ihany koa ny miami ao Toamasina na ny mirahina ary mifankaty Toamasina niara-paly tamin'ny vahoaka tany an-toerana ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tamin'izany miova tanteraka hoy izy ny fandraisan'ny olona izany atao hoe tanàna ny Toamasina izany noho ny fahavitany miami fanadidiny judikaila randrianirina ado ranjandraibe ary era solofarimanana hatrany lanonana goavana nanamariana ny fitokanana ny miami androany niarahan'ny filohan'ny Rajoelina sy ny vahoaka ny Toamasina izay tonga marobe amin'izao fotoana manatantara izao manamarika ny fahataterahany ivelaran'ny filoham-pirenena ho any Toamasina fototra fitrasa goavana nianga tamin'ny vinany filohan'ny Rajoelina anavaon'ny tanàna teto anome endrika ilay hoe Toamasina kanto sy maty onina fivoarana goavana tsy mbola hita teto eny tsy mbola hita teto Madagasikara hatray tokoa no misy eto ankehitriny ary manana ny anjarany rehetra na ny lehibe na ny kely na ny tanora eny ireo mpifankaty sy ireo mpifizahantany goavana ary tsy azo takomana ny zavabita eto Toamasina raha tsy ilaza fotsiny ihany kiosika hitantsika eo dia betsaka ireo kiosika kokiazo ahitana trano fisakafoanana maro hita ao daholy a ny hamburger ny hotdog sakafo amerikana zany hita ao ihany koa misy restaurant koreana ao hita ao ihany koa ny restaurant creole betsaka ny zavatra hita ao afa indrindra ny skate parka goavana sy lehibe indrindra aty amin'ny oseana andianina dia mivita sinahorona eto Toamasina ho any tanorany Toamasina tompolahy tompovavy zavatra lehibe loatra itia zava-bita atsika ity ary indrindraindrindra dia zao misy ny fontaine musicale any ivelany misy an'io aty amin'ny oseana andia mbola tsy misy afaka manao spectacle lehibe ihany koa eto Toamasina amin'izao eto amin'ity toerana ity misy ihany koa ny village artisanal izay a apetraka zay a rehefa misy ny mpizaha tany a dia ny village artisanal zany a noa ivarotana
ireo asa tanana retraretra misy sy amidy eto Toamasina. Ao ihany koa ny Jardin des Amoureux. Tomby ny ara-toekarena goavana ho an'ny Toamasina ity miami sokafana ho an'ny rehetra androany ity. Isarika mpizahatany, anome asa, ampiroborobo ireo varotra sy asatanana, ampitombolaza ny renivohitry ny faritra atsinanana. Mifanindran-dalana amin'izaky ny fitondrana, ampiditra mpizahatany marobe hitsidika an'i Madagasikara ary mipetraka ho isan'ireo toerana tsy azo hidifirina i miami. Miova i Toamasina, mandroso i Toamasina ary tena hitombony mpizahatany izay hitsidika an'i Toamasina. Fa indrindra ny le vola izay ampitohy an'i Dubai sy Madagasikara Antananarivo dia hisokatra amin'ny 3 septembre. Amin'ny 3 septembre misokatra. Rehefa misokatra io a dia ampitomboana ihany koa ny vola ny sidina izay mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina. Ampitomboana x2 na x3, izany hoe isan'andro misy vola, ary tsy vola iray fa mety roa mety telo a, satria be de be ny mpizahatany a zay hoentina mitsidika an'i Madagasikara fa hoentina mitsidika ihany koa an'i Toamasina. Vaovao farany zay tena mahafinaritra de isy chaîne hôteliera ngeza be 5 étoiles ho avy eto Toamasina ihany koa, satria mentsy a vrai 5 étoiles no apetratsika eto a mba ampitohy a ampitombo ny fizahatany a eto a Toamasina tompokolahy. Ny tiako lazaina aminareo dia miova i Toamasina, mandroso i Toamasina, ary ny zavatra ho ataontsika izao dia reharehan'i Madagasikara iray manontolo fa reharehan'i Toamasina ihany koa. Miova tanteraka i Toamasina tsy napoizina, ary tena mahazindana ny fiovana toy izao hoy ny mpahay-tantara nahitany akantony profimpitiavan'ny filohan'ny Rajoelina any Toamasina manokana. Teto izany dia torapasika fotsiny amin'izao tsy mba neritreretry tompon'ny Toamasina hoe ho isy fotodrafitrasa ahafahana mitsangatsangana, ahafahana mialavory izany a, fa ankoatrany hoe mipetrapetraka dia mijery ranomasina dia zavatra enyvery koa hoe tsy nampoizina mihitsy ko ny nananana an'ilay izy, karazana ataontsika hoe cadeau ngeza be mihitsy a ho an'ny mpon'ny Toamasina ny fahazahoana n'ilay fotodrafitrasa miami amin'izao fotoana izao io. Porofo indrindra ihany koa fa tsy mivady belirano ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina, ary maneho fa ilay vina mitondra fanavaozana nentiny dia tena nivadika ho asa sy zava-bita mivaingana, ary mbola naporofo izany fanavaozana sy fampivoaran'izany ny autoroute izay tsy maintsy ho vita amin'ity fepitom-pitondrana ity hoy ny filohan'ny Rajoelina teto androany. Ao anatin'ity orona tsara fanadidiana manokana ity no hitondrana amintsika ny antsipiriany mahakasika ny miami na ny mifankaty ary mirahina Toamasina ny niaingan'ny tetika asa mandrapatonga izao fanolorana azy ho an'ny daholobe izao. Nandritry ny fampelezan-kevitra nataon'Andriamatoa filoha Andry Rajoelina tamin'ny taona 2020 no nanambarany tamin'ny vahoaka malagasy teto Toamasina ny tetikasa miami voalohany eo amin'ny torapasika Toamasina. Hitanareo ty bô rehetrarehetra ity mandra-patonga ny ary amin'ny palais résidence présidentielle, mandra-patonga ny amin'ny farany Bovary ho ataontsika manara-penitra ohatry ny anivelany reny to plastoka. Raha tsahivina kely ny tantara ny volana martsa 5/2020, ratsy dia ratsy ny sisin-dranomasina, tsy nisy toerana nahafahan'ny olona mivarotra fa trano marefo no nivarotana. Nanao diabe nijery ny toerana ananganana ny miami ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana ary ny mpahitao-trano. Nofinofin'Andriamatoa filoha navadika drafitra ny miami Toamasina. Fanajariana ny moron-dranomasiny Toamasina mirefy 1.5 km miainga eo amin'ny pont hôpital be hatrany amin'ny club nautique ary mizara telo eo amin'ny tapany avaratra na ny parka miami mirefy 100 metatra, ny tapany avondy ary ny tapany atsimo. Tanjona ny anatsarana endrika ny tanànany Toamasina, hiarovana ny moron-dranomasina, anomevahana ny tanora ary hisintona mpizahatany. Taorian'ny dinika maro samihafa sy famolavolana ny tetikasa ny taona 2020 niarahana tamin'ny mpahitao-trano malagasy dia natomboka ny fanajarianany toerana teo amin'ny tapany avaratra
napetraka lakandrano hivarianan'ny rano maloto sy ny tatatra milevina ambany tany amin'ny alalan'ny fametrahana rindrina mirefy 800 metatra hiarovana ny sisin-dranomasina. Orinasa Malagasy izay tsy ambakany any ivelany no niara-nisala tamin'ny fandrenana ny Miami, niarahan'ny fanjakana Malagasy sy ny seranan-tsambo ary ny tolotanana avy amin'ny faritra sy ny kominina. Manana singa 20 isan'ny Miami Toamasina. Vita tanteraka ny fotodrafitrasa eo amin'ny parka Miami ny volana jona 23/2. Nanaraka ny fenitra ara-teknika mahazaka 12 mihoatra ny 200 kilometatra isan'ora nampiasana akora miaritra sy mifanaraka amin'ny toetr'andro amoron-dranomasina. Ahitana vavahady lehibe fidirana efatra, ny roa eo amin'ny sisiny ary ny roa fanampiny eo afovoany. Ravahany takelaka manondro ny fotodrafitrasa rehetra ato anatiny. Misy tohatra fidinana misa enina mizotra makany amin'ny torapasika. Ahitana toeram-pivarotana roa lehibe raitra dia raitra na ny kioska coquillage izay samy manana endrika miavaka eo ampitany la résidence sy Neptune. Misy toerana fialamboly sy fipetrapetrahana voaravaka zaridaina marobe, misy zava-maniry maroloko. Ahitana seza fipetrahana voankajo tamin'ny rafitra tao an-trano natao an'ny rehetra indrindra ho an'ireo mpifankatia. Misy toerana malalaka azo ifamezivezena sy hitsangatsanganana voaravaka zaridaina manodidina afaka andraisan'olona sy hetsika maro isan-karazany. Afaka maka sary atao souvenira eto amin'ity toerana ity isika rehefa mandalo eto amin'ny Miami Toamasina. Misy toerana azo anaovana lalao ara-panatanjahantena samihafa, basket, volley, modely avy amin'ny filoham-pirenena. Manana toerana fanaovana fanatanjahantena ankalamanjaina raitra dia raitra anisan'ny voalohany eto Madagasikara, espace workout ny Miami Toamasina. Ary ahitana ny skate park lehibe sady moderna mirefy 100 metatra toradroa. Misy toeram-pivoahana madio ihany koa ary napetraka ny jiro marobe manodidina. Eto amin'ny parka Miami koa no ahitana ny place Badamier, toerana hanaovana fampiratiana hosodoko, kabare, ravahany kioska coquillage manodidina. Miditra eo amin'ny tapany avoany vita ny village kioska ahitana boksa 500 ametrahana ny andian'ny voalohany amin'ireo mpivarotra nipetraka teo amin'ny bara sache ary nahasiofanana manokana ankoatra ireo boksa misa 40 niarahana miasa tamin'ny orinasa gastro. Vita ny esplanade eto amin'ny tapany atsimo mitohy amin'ny avenue de l'indépendance ary miazo ny ranomasina mirefy 5,000 metatra toradroa sy mazaka bijery atramin'ny 3,000 ary nametrahana ny jeto miavaka fanomezana andriamatofoloha. Miovaova loko sady manaraka ny feokirany fihetsiky ny rano. Andalam-panomboana ny Beach Games ahitana karazana toeram-pilalaovana morontsiraka, misy toerana fanaovana foty sy ny maro hafa koa. Apetraka ny village restauration ahitana boksa 550 izay mifameno ny village kioska ary andraisana ny tapa mifaharoa amin'ireo mpivarotra. Tanteraka kehitriny ny nofinofy izay narahana finoana sy fifehezana amin'ny fandrenana amoron-dranomasina, na dia ho aza ny fahasarotana indrindra ny fandresen-dahatra an'ireo mpivarotra hiala tao amin'ny bara sache hiditra amin'ny toeram-pivarotana moderna dia tratra ny tanjona entina ampiroboroboana ny toekaren'ny tanàna sy ny fizahan-tany. Miami tsy maintsy mandroso ary Miami tsy maintsy vita. Hojerentsika an-tsary ary ny Miami Toamasina amin'ny endriny moderna sy ny fomba fampiasana azy. Ivadika lafim-bavao hafa kosa indray isika nomen'ny AFC na ny International Finance Corporation na sampany banky iraisam-pirenena fampindramam-bola mitentina 150 tapitrisa dolara ny Nexorcism Materials ho fampiakarana ny vokatra ao amin'ny toerana mpitrandrahana grafita ao amin'ny faritra atsimo andrefana.
Madagasikara izay miantehitra amin'ny fanondranana grafita amin'ity taona ity mba ho fampiakarana ny toekarena. Fanadihadiana Rojo Kristela Rakotomalala. Firenena Afrikana faharoa mpamokatra grafita ao aorian'i Mozambika Madagasikara raha i Tanzania no mitana ny laharana fahatelo. Ny toeram-pitrandrana grafita any amin'ny faritra atsimo andrefana, 100 kilometatra eo miala amin'ny fotandrevo, tantanin'ny orinasa kanadiana Next Source Materials dia mikasa ny ampitombo ny tapamokarana grafita 7,500 tonne ho lasa 5,500 tonne isa-taona miaraka amin'ny fampiasam-bola 250,000 $. Manohan'io tetikasa io ny International Finance Corporation sampana ao amin'ny banky iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny fampindramam-bola mitentina 150,000 $ raha nambara ny Next Source Materials nialaka misy lasa teo. Ho an'ny Craig Sherba, filoha-talehan'ny jeneralin'ity orinasa ity, dia manasongadina ny fahatokisana napetraka tamin'izao fampindramam-bola izao ary vonona ny orinasa hitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana maharitra ny Madagasikara. Raha tratra ny tanjony dia ho isan'ireo firenena mpanondrana grafita lehibe indrindra i Madagasikara ankoatrany Chine izay nampiaina ny famatsiana grafita ho an'ireo firenena hafa. Ho an'ny 3 volana voalohan'ity taonyity, ny tombo 15,800 ny filana grafita maneran-tany. Ny fitrandrahana ny grafita eto Madagasikara dia mety ampitombo 2,700 ny fampidiran'ny sehatra renakibon'ny tany vola ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana araka ny lalàna fentetim-bolana sipantsina 24,500. Tsy ahivina fa ny grafita dia ampiasaina amin'ny batery, fitahirizana angovo, fitaovana fanatanjahantena ary fitaovana elektronika. Eo amin'ny lafiny tontolo iainana kosa, ny toeandroany ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo sy ny andro maneran-tany hiadiny amin'ny fangazanana sy ny haintany ao Toliara. Ka androany dia nanatanteraka fidinana ifotony tao Belalanda Toliara faharoa ny minisitry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-javy ao Belalanda no napetraka ny fitazomana ny dongom-pasika entina miady amin'ny fiangazanana tetikasa izay rahany fanjakana malagasy ny tetikasa mionjo fa tsy ny banky iraisam-pirenena vola. Fanadihadiana miaro vola tsiferany eo amin'ny sarin'i Brazy Denilson. Hita taratra anatin'ny kommuna Belalanda Toliara faharoa faritra atsimo andrefana ny firosoana any amin'ny fiangazanana sy ny tany ay. Ny faritra atsimo andrefana rahateo izay tafiditra anatin'ireo faritra 300 eto Madagasikara miroso any amin'izay fiangazanana izay. Ny ainga avy tamin'ny tetikasa filoham-pirenena tanterahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny tetikasa mionjo izay vatsian'ny banky iraisam-pirenena vola no ahafahana mametraka ny fitazomana ny dongom-pasika. Anisan'ny paikady amin'izany ny asa fambolena lalanda laloasy ary akao izay efa natao teto Belalanda ary no amafisina tamin'ny fambolen-kazo notarihan'ny ministry ny tontolo iainana anatin'izao fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana sy ny andro maneran-tany hiadiana amin'ny fiangazanana sy ny haintany eto Toliara izao. Matratra 8,500 hektara ny fitazomana ny dongom-pasika apetraka eto. Iarahana miasa hatrany amin'ny vondron'olona fotony ny fitazomana ny dongom-pasika sady ho fanentanana azy ireo ihany koa no fanomezana fidiram-bola amin'ny alalan'ireo tanjanaka sahanin'ireo vondron'olona ity fotony. Nanao fiofanana miaraka amin'ireo vehivavy ny faritra atsimo andrefana amin'ny fanomeza fitaovana sy fiofanana amin'izay asa azo ataon'izy ireo mba hiadia amin'ny fangazan-tany. Satria ny andro maneran-tany ho an'ny fangazan-tana ny atongavantsika androany ary toy ihany izao ezaka izao miaraka amin'ny fitazomana dongom-pasika teo amin'ny faritra teo amin'ny kommuna Belalanda izay tafiditra ao anatin'ny tetikasa mionjo. Marihana moa fa io tetikasana fitazoma dongom-pasika io a dia tetikasa izay Andriamatoa filohan'ny repoblika no nanangana n'io tetikasa io miaraka amin'ny banky iraisam-pirenena ary tetikasa tena maharitra sy mamelona ny mponina eto anivon'ny Belalanda. Nahatsapa koa tsika hoe efa tsy prévision intsony zany resaka haintany zany aty nandalotsika tamin'ny tetezana Belalanda teo. Hita tsara hoe efa tsy misy ny rano efa milalao baolina amin'ny ambany tetezana ny ankizy. Dikan'izany hoe tsy maintsy miezaka isika ao anaty izany ady amin'ny fiangazanan'izany fa
fa tena ilaina koa ny firaisankina ny eo amin'ny fiarahamonim-pirenena ny fanjakana malagasy ireo mpiara-miombina antoka ara-teknika sy ara-bola sy ireo tetikasa sy ONG mba hiara-entana hiara-hiasa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Mifanindran-dalana amin'izay fitazomana ny tongom-pasika izay ihany koa dia nisy ny fanolorana fitaovana enti miady amin'ny avo na dia mbola amin'ny volana septambra sy oktobra aza ny tena mampirongatra ny torotanety sy ny doroala dia efa nampiofanina sy nampiomanina hiady amin'ny avo sahady ny mponina ety fotony ary niara-dalana tamin'izany ihany koa ny fampitaovana azy ireo. Toizana koa ny lalona miaraka amin'ny fanazarantena momba ny ady amin'ny afo satria amin'izao mbola tsy dia misy loatra ny afo fa iarahantsika malala rehefa tonga ny volana septambra oktobra eo dia eo amin'io ny tena mitranga ny doritanetya sy ny afo ary amin'izao tsika no tokony miomana amin'izao tsika no tokony manao an'izany fanajarantena izany ary nisy koa ny fampisehoana an'izay fitaovana izay nomeny tetikasa mionjo mba hiadivana amin'ireo doritanety sy amin'ireo afreo ary hitantsika hoe efa vonina ny vonjon'olona ifotiny a efa vonina ny ekipan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fantsoana lovainjafy ary efa manana fitaovana manara-penitra. Anisany no jerena ihany koa ireo vondron'olona fotony mameloonko izay mpiaro ireo alaonko ny alaonko izay manampy amin'ny ady amin'ny fivoavan'ny toetrandro sady miaro ireo drakaka sy makamba izay mivelona amin'ny onko ary fotom-pivelomana ho andro mpanjondro sy ny olona manamorona ny morontsiraka eto tontolo ara-faro. Fa mandritra izao fandalovany ministry ny tontolo iainana Max Andoniana Fontaine ao Toliary faritra atsimo andrefana izao dia nisy koa ny fivoriana niarahany tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana sy solotena mpanjakana any an-toerana fionana izay nentina ny jerena miaraka ny paikady entina miady amin'ny trafika sy ny fanondranana antsokosokony ary mpirenena izay mahavoakasika ny faritra atsimo andrefana. Fivoriana izay natao tao amin'ny faritra rovana Reniala Mangily Toliara faharoa apetraka araka izany ny task force anamafisina koa ny fanaraha-maso amin'ny zotra nasionaly sy iraisam-pirenena. Fanadidiny ny miaro volatsiferina eo amin'ny sarin'ny Brazidenisao hatrany. Rarahana fampana ny fanesa tao anatin'ny volana vita izao ny resaka fanondranana antsokosoko ny arena voajanahary toy ny biby sy zava-maniry arovana miainga avy eto Madagasikara. Anisan'ny faritra tena ahitana betsaka izany ny eto amin'ny faritra atsimo andrefana. Entitra ny fanjakana malagasy amin'ny fiarovan'ireo harem-pirenena ireo ary tsy handefitra amin'ireo mpanao trafika na vahinona teratany malagasy no voasaringotra amin'izany. Efa napetraka ary mbola mihatratra any ny politika ny tolérance zéro ary tsy ireo madinika ihany anefa no enjehana anatin'izany fa karohana sy fongorona hatramin'ny fakany ihany koa ireo ady tombokotrika sy mpitarika ny tambazotra. Mbola manamafy izany ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy ary nanorontsorotra ny anjara andraikitry ny rehetra manoloana ireo trafika ireo. Izy araka izany ny fanamafisana ny fanentanana miainga amin'ireo mponina sy mpitondra isam-pokontany eny fotiny. Anamafisana ihany koa ny fanaraha-maso ny sisitany sy ny seranana samihafa. Atsangana ny task force regional izay tarihan'ny prefet ametrahana mipaikady samihafa ho fiarovana ny arena voajanahary sentimiady amin'ireo fanondranana antsokosoko. Ohatra ny kontrola efa mafisana na ny an'ny zotra nasionaly a na ny an'ny fotiny. Mila mafisana koa ny fanentanana any an'ny fokontany mba zaraina mponina mipetraka manodidina ny faritra arovana izay misy an'ireo karazan-java-mananaina hoe inona ny zoany a fa inona koa ny zavatra tsy azo atao miaraka an'ireo karazan-java-mananaina ireo ary ny fanentanana dia anisan'ny vaaolana lehibe a ao anatin'io paikady io. Ny firaisankina koa ao anivon'ny OMC dia zavatra tena ilaina tena mafisana ny firaisankina raha nisy ny task force international izay natsangana tany ny Thailande miaraka amin'ireo firenena hafa dia asiana koa ny task force regional izay taritiny andriamatou préfet miaraka amin'ny CTD sy STD maromaro a miaraka amin'ny force miaraka amin'ny mpampiatra lalàna ary ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy.
Ankilany, anatin'ny fametrahana ny fampitaovana ahafahana miady amin'izany trafika sy fanondranana ny tsokotsoko izany koa ny fitondram-panjakana, izay tsy maintsy iarahany miasa amin'ny fanohanana ireo mpiara-miombona antoka ara teknika sarabola, toy ny fampitaovana nentin'ny tetika samionjo na koa ny fanolorana moto izay nataon'ny PAM teto Atsimo Andrefana ohatra, ho fanamorana ny fanatanterahana fitaliavam-paritry ny asa ny fanaraha-maso izay tsy maintsy ataony manoloana ity ady amin'ny fanondranana antsokosoko ity. Fa manodidina izay andy amin'ny trafikana ny fanondranana antsokosoko ny harem-pirenena izay dia asa ifandrombona ny ady amin'ny fanondranana antsokosoko ireo harena voajanahary eto Madagasikara. Manome tanana ny fanjakana araka izany ny sehatra tsy miankina amin'ny ady amin'ny kolokolo sy ny ady amin'ny fanondranana antsokosoko ireo harena voajanahary izay tetika sy tanterahany samy finina sy ny trafika aritoana ny USAID ka banky iray no naneho fahavononany anatevin-daharana amin'ny fanatanterahana ity tetika sa ity. Fanadihadininy Iobra samy manana sy anjara Rajaonary Velo. Mahatratra tapitrisan'ny dolara isan-taona ny tombom-barotra eo amin'ny fanondranana antsokosoko ireo karazan-java-mananaina arovana maneran-tany raha nitatitry ny ONUDC na ny ofisin'ny firenena mikiambana misahana ny ady amin'ny zava-mahadomelina sy ny eloka bevava izay saika avy amin'ny vola maloto sy kolokoly ka miteraka faharefonin'ny tontolo iainana tsikelikely izany. Ary na efa maro aza ireo ezaka sy tetikasa maneran-tany dia mbola mitohy hatrany io olana io ankehitriny. I Madagasikara, izay firenena iray eto Afrika anisan'ny manana faritra sy biby arovana maro malaza maneran-tany, dia anisan'ny marefo amin'ny vokadratry ateraky ny kolokolo sy ny fanondranana biby antsokosoko ka manome vahana ny fahasimban'ny tontolo iainana, manohitohina ny fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekaren'ny firenena. Misy araka izany ny tetikasa iarahany samy finina sy ny trafika izay toanany USAID amin'ny ady amin'ny kolokolo sy ny fanondranana tsokosoko karazan-java-mananaina ka banky iray no naneho ny fahavononany anatanteraka ity tetikasa ity. Ny banky izay anara-maso ny fidiram-bola mampiahiay sy mifanairana ny samy finina na ny trafika raha misy trangana amin'ny fanondranana antsokosoko tsikaritra izy ireo. Izay izany a mazava ho azy a fa tsy de hoe mahay zavatra be dia be momba ny biby sy ny zava-maniry fa kosany a manana didy izay amin'ny banky anay a mba manara-maso raha misy fidiram-bola mampiay ahy, manara-maso a raha toa ka misy fanairana avy amin'ny olona izay mahafantatra ny reny trafika ireny a mba mijery akaiky ary raha misy ny tena ayamy de mampita an'izay aya zay a eny amin'ny samifin ohatra zay fo zany moa diteny lalàny zay fa mila koa zany zay a ny fanampin'ireo mahay momba ny tontolo iainana mba ampilazanay hoe tandremo misy avotrotran'izao tokony tandremanareo kokoa ka izay ny lainan'le hoe fiara-miasa zany a ny tsy miankina fanjakana rehetra sy ny fanjakana. Vonina nitondra ny anjara brikiny amin'ny fiarovana ny karazan-java-mananaina sy ny tontolo iainana ho fampandrosoana ny firenena ny banky omaly vita sonia tetsy Analakely ny fanovatsonia ity fifanaraha-mpiara-miasa ity. Ho an'ny mahajangitsika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity, nahazo fanomezana avy amin'ny ministry ny fitsarana ireo ankizy voafonjy ao amin'ny fonjany Marofoto Mahajanga nandritra ny idihan'ny ministry ny fitsarana tany an-toerana. Izany dia tafiditra amin'ny fankalazan'ny ministera ny iray volan'ny ankizy. Ankoatr'izay, iova ny andraisina ireo olona manandraraha eny amin'ny fitsarana taorian'ny atrikasa ny arahana tamin'ireo lehiben'ny sampam-pitsarana ho an'ny fitsarana ao Mahajanga sy Antsiranana. Fanadihadiany Rojo Kristela Rakotomalala sy Yves Chanel. Ny farana omaly ny atrikasa ny arahana tamin'ireo lehiben'ny sampam-pitsarana misahana ny ady fanaovana amin'ny olontsotra ho an'ny Madagasikara sy Antsiranana. Loha hevitra tamin'izany ny hoe fahaizana mitarika sy fahaizana mitantana manoloana ny fiovana eo anivon'ireo ratsam-pitsarana. Natao ity atrikasa ity anatsarana ny fitantanana eo anivon'ny ratsam-pitsarana mba hitondra vokatra azo tsapahitanana manoloan'ireo vahoaka manandraraha ary hitondra fanovana eo amin'ny asa. Satria leadership koa no isan'ny zavatra ny resahana tany. Leadership moa izany dia ny fehezina hoe
mitagy zany zay fanovana, mitagy zay hoe fandrosoana satria ny isan'ny devise napetraka eto dia hoe izay tsy mandroso dia tahaky ny miembotra ihany koa, noho izany zany dia mitaky fanovana fomba fiasa, mitaky hoe ny tsirairay dia tokony anao defi amin'ny tenany avy hoe inona ny tombony hoentiny amin'ny ratsa-pitsarana izay sahan'ny avy. Dia izay no napetraka hoe izay tsy mandroso dia miembotra ka antenaina zany izy ireo fa nandray zavatra, nandray traikefa tamin'ireo zoky izay nampanao atrika satena. Ankoatr'izay, tsy adinin'ny ministra ny nitsidika ireo zaza voafonjy ao amin'ny fonjan'ny Marofoto. Na voafonjy ary izy ireo dia mananjoa tahaka ny ankizy rehetra. Tsy salasala arak'izany ny ministra fitsarana. Nitsidika sy nitondra fanomezana toy ny kidoro, ondana, bodifotsy, akanjo, savony ary boky ho azy ireo. Izao kosa ary sika dia anaraka publi reportage. Famanina anao? Marary be nikibo. Andao any amin'ny tobim-pahasalamana fa manajoro salama ny ankizy rehetra. Manao an'izay dokotera? Efa nijerena mahazo azy. Efa omena fanafody izy ka tokony ho sitrana tsy ho ela. Aza manana ireo tompoko, karakaraina tsara izy. Tena misaotra betsaka dokotera, misaotra betsaka. Tsisy fisaorana re a, izay ny andraikitro. Mba hitandrovana amin'ny fahasalamana dia tokony hihinana sakafo ara-pahasalamana, hisotro rano fisotro madio ary iaina anaty tontolo madio sy azo antoka ny ankizy. Fivaliana ho ahy ny mihoana aminareo eto amin'ity toby fanabiazana Centre du Soleil Rideau City amin'izao fankalazana ny iray volana ankizy izao. Isika izao rankizy no andrafitra ny fiarahamonina rahatr'izay ka mila fitaizana isika mba ho tonga olombanina. Ny fitaizana tsara indrindra dia tsy maintsy manomboka amin'ny fanabeazana. Misy ny bokiboky kely mba hanatsarana amin'izay hoe fanabeazana izay, dia mpifaliana ho anay ny manolotra an'izany ho anareo. Aza matory ry sefa fotoana ianara zao. Fa maninona moa ny tokony hianatra? Nasainy ray aman-dreniko nankatiany fa tsy fantatro ny antony. Satria izontsika mianatra an-tsekoly. Tsy azo. Lo aza vory matamio e. Manana zo azo fanabeazana manara-penitranareo rankizy a. Amin'ny alalan'ny fianarana no ahafahanareo mampitombo ny taleta sy ny fahaizana nananareo. Mampivelatra ny saina ary ahafahana manomana ny ho avy mba ho tonga olombanina mandray andraikitra. Oh, mahafinaritra kosa ary ny ankizy rehetra avy afaka mianatra daholo. Ie, afaka misitsaka izany daholo ny ankizy. Zontsika mianatra fa manana dedy ihany koa ny ankizy rehetra na dia an-tsekoly. Manaja mpanabe sy ny mpiara-mianatra, malala fomba, mianatra tsara, mianatsara sy manontany rehefa misy zavatra tsy azo. Ohatsy aleo nataonao teo e? Efa tena fianatra sasa fa nga lalao. Fa nga tsy hoe hianatra indray? Manatra fokoa ny sotra ankizy. Izany ve? Marary be raha tsy anaovaka ny sotra. Andao ary. Tô misy kilalao vaovao tamin'ny ateliny eto. Andeha hisoratra anarana aloha. Eh, izao a, alohany hanaovanao izany a, mila mieritreritra momba ny fiarovana ny fiainanao manokana aloha ianao. Fa maninona ny tokony hiarovana izany? Manana zo, manana ny fiainany manokana ny ankizy. Ny lalàna dia miaro ny ankizy amin'ny fanafihana ny fiainany manokana sy ny fanangonana tsy nahazahoana lalana mombamomba azy.
toy ny anary anatao na mombamomba andray aman-dreny sinsisy sao mantsy ireny misy mampiasa amin'ny zavatra tsy ara-dalàna Atsanzonekis. Lafiny fampianarana kosa no anoizantsika ny fampalalam-bavao manomboka eto. Misy sokatra hatramin'ny rampitso ny faripiadidi mpampianarana Antananarivo renivohitra ary mbola afaka lain'ireo mpiadina CPE eny an-toerana ny taratasy fiantsoana azy ireo. Ny mpiasan'ny Cisco izay miasa mialoha mandritra ary aoriany ny fanadinam-panjakana CPE mba hatotosa izany antsakany sy andavany. Fanadihadiany Felina Rakotoarisoly eo amin'ny sarin'ny Anjara Rajaonary Velo. Ofitsinjovan'ireo mpianatra mbola tsy nahavoarain'ny taratasy fiantsoana azy mandritra ny fanadinana CPE ny talata ho avy izao, isokatra mandritra ity faran'ny herinandro ity ny biraon'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo renivohitra. Mbola misy mantsy ireo tsy nahavoarain'ny taratasy fiantsoana azy izay noho ny anton'ny maro samihafa raha ny fanazavana. Ny Cisco Antananarivo renivohitra izay miantso ireo ray aman-dreny rehetra tsy akanavaka ho mailo amin'ny zavatra rehetra ilaina amin'ny fiatrehana ny fanadinana CPE izay. Fa manakaiky ny fotoana nantanterahana ny CPE tsika andro vitsy isa no isaina eo anatin'ny fikarakarana mihitsy Cisco Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Raha ny Cisco Antananarivo manokana dia efa vonona tanteraka na amin'ny lafiny pedagogika izany, ny lafiny ara-teknika efa nanao izay azo atao ny mpampianatra miandry ny vokatra tsika. Efa natao ny CPE blanc izay anankiroa ny teto amin'ny Cisco, ny iray natao ny SAP ary ny iray nataon'ny Cisco. Manantena vokatra tsara izany tsika amin'ity taona ity ny dikany. Rehefa isan-taona ohatra n'izao dia misy anomaly kely ohatra ny hoe fahaverezana convocation fa na tsy fanomezana convocation ataon'ny sekoly sasany izay hoe rehefa tsy maloha ekolaza ny mpianatra dia tsy omena convocation. Ka izay Cisco Antananarivo renivohitra dia mijoro izahay miaro ny ankizy satria zon'ny ankizy tanteraka ny anala ny fanadinana, ny ho afaka fanadinana, tsy azo atao takalonaina ny ankizy. Ny Cisco izany mandritra ity weekend ity hatramin'ny latsinainy dia mbola mizara ny convocation ho an'ireo mety hoe nahavery izany tsy fidiny fa kosa nefa miantso ny ray aman-dreny izahay mba hitazona tsara reny convocation reny, hitahiry tsara satria mety tsy ampifantoka ny ankizy ny fahaverezany ireny. Dia anjarantsika ray aman-dreny izany amin'ny fotoana nalany fanadinana no manomehana izany. Ny afatra manaraka dia hoe karakaroa ny ankizy fa fotoana fanadinana sao ny andro mangatsiaka tokony hanao akanjo mafana foana izy ary tokony ho tsara ny loka amin'ny fotoana nataterana ny fanadinana. Izay ivina fa miisa raika amin'ny 75,700 ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana CPE eto amin'ny faripiadidiam-pampianarana Antananarivo renivohitra amin'ity taom-pianarana 3,000 efatra 3,000 ity izay iparitaka amin'ny fohibe mpanadinana miisa 2,000 raha ny fanazavana hatrany. Fa mihena ny tahany fidirana antisekoly ho an'ireo mpianatra nahazo ny diplôma CPE hatreo amin'ny kilasy fahasivy. 70%-ndreo mpianatra mahazo ny diplôma CPE ihany ny tonga any amin'ny fanalana ny BEPC raha ny nambara ny talentsekoly iray. Mialandarina avokoa ny ankoatr'izay raha ny fanazavana. Manoloana izany dia misy ny fanentanana nataon'ny CONAMEPT na ny Coalition Nationale Malagasy pour l'Education pour tous ny amin'ny fanatsarana ny tahany fidirana antisekoly ho an'ireo ankizy mba tsy ampialandarana ireo mpianatra. Fanadihadiana. Raha ny antotanisa nomen'ny UNESCO na ny sampandrarahan'ny firenena mikambana amin'ny sahanan'ny fampianarana ny siansa sy ny kolontsaina ho an'ny taona 2020 dia 250,000 ny mpianatra no mahavita ny fampianarana fototra ho an'ny ankizivavy ary 750,000 izany ho an'ny ankizilahy. Midina hatrany ho tarehimarika io manomboka eo amin'ny ambaratonga faharoa. Ny fahasairanan'ireo ray aman-dreny ny tena antony voalohany mahatonga azy ireo manajanona ny zanantsy any fianarana intsony aorian'ny CPE, eo ihany koa ny fahalaviran'ny sekoly araka ny nambana ireo mpampianatra ny fotony. Ny tena betsaka izao aty amin'ny CPCG izy mbola mano ihany. Le aty amin'ny CPCG rehefa tonga any BPC any amin'ny 3e mano hitanay mihitsy izany tena kapobeany any amin'ny 30% sisa. Lalana lavitra ny sakafo an-trano kely hoentina le sakafo kely vary soa kely miotsakotsana tsy hoentina ody reraka koa dia izay izany tena hitaray problema hoe natehanoy ary le mpianatra tia mpianatra ary le ray aman-dreniny dia hita hoe reraka ho azy le mpianatra dia mijanona ho azy 30% eo eo no tonga any BPC
any amin'ny baka moa dia efa tsy lazaina intsony. Tanterahana ny talata valo ambin'ny folo jona izao ny fanadinam-panjakana CEPE, tsy tanjona akory ny fanatanterahana sy ny fahafahana ny fanadinana. Fadingana iray ihany eo amin'ny fampianarana hoy ny avy eo anivon'ny kona MEPT. Nanentina ireo ray aman-drenin'ny mpianatra noho izany izy ireo amin'ny fanoizina ny fampianarana zanak'izy ireo ary ny fahazoana ny diplôma CEPE. Misy ny fanentanana nataon'izy ireo tetỳ Ambohimalaza tamin'ity herinandro ity. Ny fiainan'ny olombelona dia fianarana sy fifanana lalandava. Ao amin'ny ODD zany, ODD 4, dia hoe tokony miofana, tokony mianatra mandra-pahafatiny ny olombelona. Dia tokony isy zany a, ary zay no anisany divan'ny kona MEPT izany ny hoe azarona misy rafitra manatanteraka zany eto Madagasikara. Tsy voatery ny fanjakana rery manao an'izany a, fa manao an'izany zay rehetra afaka natanteraka zany na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Anentana ny ray aman-dreny izay mba hitozo fa tsy hoe tanjona akory ny CEPE fa mba hanohy any amin'ny sixième zany ny ankizy manentana ny ray aman-dreny izay. Zay zany ny antony atongavana eto a. Tafiditra ao anatin'ny fahafolo taonan'ny kona MEPT ity hetsika natao teto Ambohimalaza ity, ary nisy ihany koa ny fizarana hodim-bava fo andreo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE. Nisy ihany koa ireo karazana fampiofanana nentin'izy ireo toy ny fanofanana ireo mpampianatra amin'ny fampiasana ny tambazotra tserasera, ny fampiofanana ny vehivavy amin'ny resaka asa tanana, ny fanomezana boky ho an'ny sekoly, ary ny fiaraha-miasa amin'ny sindikan'ny mpampianatra. Fa ho an'ny faripiadidiny mpampianarana ao Taolana ary kosa indray dia mametraka fiaraha-miasa amin'ny tsy miankina izy ireo ho fampisitrahana raha ny fisotro madio ireo sekoly. Anisan'ny tetikasa efa napetraka ihany koa tao anatin'ny dimy taona ny asan'ny fiaraha-miasan'ny sisiko Taolana ary sy ny tetirano ny rafitra fanangonana ranonorana mba ho afaka ampiasaina eny anivon'ny sekoly. Fanadidiny miaro volatsiverana. Ny taona 2020 sora arivo no niantomboan'ny fiaraha-miasan'ny sisiko Taolana ary sy ny tatirano izay sehatra ara-tsosialy misehatra amin'ny fampisitrahana rano fisotro madio. Tao anatin'izay dimy taona izay dia efa maro ireo nisitraka vahaolana maharitra ho fanatsarana trandro sekoly maro anatin'ny sisiko an'ny Taolana ary rano fisotro madio. Tao anatin'izay dimy taona izay ihany koa dia nametraka rafitra ahafahana manangona ny ranonorana ho afaka ampiasaina any an-tsekoly ny tatirano. Ka sekoly iraika ambinimpolo eto Taolana ary nefa nampiarana izany ary nahitana fahombiazana. Tanjon'ny tetikasa ny tombon'ny mpianatra sy ny mpampianatra afaka mampiasa rano fisotro madio. Tombosoa azon'ny mpianatra sy ny mpampianatra agnatin'izay fisitrahanana izay dia mahazo rano madio fisotro soa. Mahazo rano ampiasaina ny faavy ny midio ataontsika hoe laha tany amin'ny trano fivoahana dia afaky manasa tagna soa ny zanasika. Mbô mitohy zany izy io araky ny fampiasaina tamin'ny tatirano. Hiezaka ny tatirano hanao zay hahatratra zay farany zay marobe ny lakilasy na ny sekoly hisitraka nytiky resaka rano fisotro madio sy fidiovana agnatin'ny sisikony faradofay. Rano madio tsara ary zay rehefa avy miisa dia manasa tanana eo amin'ny pompy ary indrindraindrindra rehefa avy eo amin'ny WC ka tena faly zay ary misaotra anareo. Tanjon'ny tetikasa ihany koa ny fanarahana akaiky sy ny fanombanana ny asa nataon'ny tatirano mba hiantohana ny faharetan'ny tetikasa sy ampahomby ny rafitra rehetra. Ny fiaraha-miasa iarahana miaraka amin'ny sisiko ity dia manamafy ny ezaka ataon'ny tatirano amin'ny fanatsarana ny fanamboarana bassin isaky ny EPP. Mariana fa amin'ny EPP CEG sy lycée no anamboarana tatirano ny bassin-jany izay mahatsasa ny 5 metra kiba hatramin'ny 20 metra kiba, izany hoe 5 millilitre hatramin'ny 20 millilitre. Ankoatra ny any anivon'ny sekoly dia mametraka rafitra ho an'ny fokon'olona sy ireo tobim-pahasalamana eto Taolana ary koa ny tatirano ho fanatsarana ny fisitrahana rano fisotro madio sy ny fotodrafitrasa ny fidiovana sy ny fanadiovana. Lafim-bavao hafa kosa indray, rampitsena ambin'ny folo jona no anamariana ny fetiny iray. Maro ireo ny safidiny hividy fanomezana ho an'ireo mpianakaviana tamin'ity androany ity. Raha hita teny an-tsena ihany koa dia maro ireo karazana fanomezana afaka ny safidianana ho an'ireo mpiantsena. Ny andinindin'izay ao amin'ny sariny Anjara Rajaonarivelo. Maro karazana ny fanomezana afaka atolotra ireo mpianakaviana raha ny hita teny Analakely androany. Santonany amin'ireo ny akanjo, ny solomaso, ny kiraro, ny portefeuille sy ireo maro samihafa. Isan'ny fanomezana mbola maro ny safidy ny portefeuille sy ny bandoliera ho an'ny lehilahy. Tena mbola mipetsaka aloha fanomezana ny artikla ndray e. Portefeuille zao ny anay de bandoliera andehalahy. Ny tsena aloha mandeha. Mandeha ny tsena fa tsy hoe tsy mandeha.
mandray any fa tsy hoe tena tsy malafo mihitsy. Tsamy maraina aloha zao fa tena tsy tapak' olona ny tsena be olona. Tafay zao arakara misy valorivo, misy ray alina, misy 75. De mpandonera koa zao misy takatry ny olona ihany 125 150. Maro ihany koa ny safidy akanjo atao fanomezina raha ny nambaran'ireo mpivarotra. Am'izao fetiny ray zao zahay de mivarotra tidi de manto andehalahy de mbola misy koa reny jina fori raha hoan'ny lehilahy rehetrarehetra. Mbola misy le olona misafidy an'le atao gadeau ohatra hoe tidi manto andehalahy 225 de azona telo alina de le manto dimiarivo sy efatra alina de dimiarivo sy telo alina moa zany le manto. Tsy miala lavitra ireo mpivarotra de efa misy ihany koa ireo mpanao anaty fonosana ny fanomezina vidin'ireo mpiantsena. Safidy gadeau an'ny dadanay, asa sy neninay tsy fantany, ataoko surprise an'ny dadanay. Samy manana ny safidiny amin'ny fanomezina ho atolotra ireo raim-pianakaviana ho amin'ny rampitso ireo mpiantsena tamin'ity androany ity. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray, fandresena avy hatrany sady tamin'ny samavesatra nahazony ekipam-pirenen'ny Allemagne teo amin'ny lalao fanokafana ny Euro 2024 izay tao an'ny Allemagne nanomboka ao Mali. Teo amin'ny lalao fanokafana ao Mali izay dia nahita fandresena 5-0 Allemagne mpampianatrano raha nifanandrina tamin'ny Ecosse. Iny moa izany lalao voalohany tao amin'ny vondrona A. Lalao faharoa ny vondrona A izay nizotra ny tolakandro teo ny fionana teo amin'ny Suisse Hongrie ka Suisse no voaka mpandresy tamin'izany tamin'ny 3-1. Hiakatra kianja izao alina izao avokoa ireo ekipa ao anatin'ny vondrona B ka Espagne hifandona amin'ny Croatia ary Italia tompon-daka farany hifampikatroka amin'ny Albania. Marina fa aritra iray volana ity Euro 2024 tao any Allemagne ity ary ekipa 2024 no mifaninana amin'izany. Dia iny ihany koa no mamarana ny fiarahako taminao tamin'ity androany ity hisaorako ianao nanaraka ny fampilalam vaovaontsika hatramin'ny farany. Ny vaovao avy any amin'ny faritra no arahantsika manomboka eto Hirotsy Kristaly Rakotomalala kosa no iaraka amintsika amin'ny fampilalam vaovao amin'ny fiteny frantsay. Aorian'izay ny prema faharoa ny fandarana Setoile Chef izay fandarana vokarin'ny fahitalavitra viva izay mbola anasanana ao an-trany ny anaraka izany. Ny tenako kosa sy mametraka ny mandra-peona ao amin'ny manaraka indray. Feloma tompoko. Anisan'ny sopotran'ny distrika ny Moramanga amin'ny Vokabary ny kaominina ambanivohitra fierenana fa saingy olana goavana ho an'ny tantsaha hatry ny ela ny ara-tsindalana amoa ambokatra. Noho ny fiaraha-miasan'ny fitondram-panjakana sy ny bankirasam-pirenena dia ampiherinasa tanteraka ny orinasa CRBC amin'ny fanamboarana ny lalana miainga avy amin'ny kaominina Ambosarigara miazo ny kaominina fierenana ka ho voavatsy ho ela io olana io. Hita izany nandritra ny fidinana ifotiny nataony solombavam-boakan'i Madagasikara Dokotera Rajoelina Loveirizoa izay tonga niatrika ny fanombohan'ny tsena be santatra andia faharoa no karakarain'ny kaominina firenana ny folo ka hatramin'ny 13 jona 2024. Io moa zany a de le tetikasa ataontsika hoe PACT a na lay voie connexe zay mifandraika amin'ny fahavitany lalana lalam-pirenena zany 2024 na ny 44 satria ny tanjon'ny fitondram-panjakana de hoe amboarina ny lalam-pirenena 2024 de atao ihany koa zay mba hahafahan'ireo kommunina manodidina manatsara ny lalana mampitohy any avy eo amin'ny 44 makany amin'ireo kommunina reo mba hahafahana mamoaka ny vokatra ka eo amin'ny 25 km eo a ny fahalavirandalana avy eo amin'ny kommunina reo Ralalamboasary mandrapatonga aty amin'ny kommunina reo Ralalafirenana dia amin'izao fotoana zao a efa eo amin'ny 7-10 km no efa vita terasma moa zany ary mahavelombolo satria raha lalana nataontsika hoe tany amin'ny adiny telo na adiny efatra zany taloha amin'izao fotoana zao a tsy ampy adiny ray intsony ary inona maromarina fa tsy hoela dia mety efa taxi borosy nandehanana makatia raha ohatra ka tena vita soma tsara. Noho ny fahavitan'ny ampahan-dalana izay efa mirehy 7-10 km amin'ny 7-20 km miazo ny kaominina ankehitriny dia tsapa ho nisy fivoarana ny hetsika an-tsena be. Fanehoana ny tanjaka ara-toekaren'ny kaominina sy fanohanana ny tantsamo no tanjony amin'ny ity tsena be santatra ity. Efa taratra sahady zany ny fiovana sy ny fersin'ny mpivarotra izay nidina ty amin'ny kaominina ambanivohitra firenana nanotrona ny tsena be santatra noho ny fisian'ny fanamboaran-dalana izay mampitohy ny Ambosary firenana. Na dia somary ratsiratsy ary ny toetrandro dia efa hita izay kaominina firenana dia efa falony vahoaka ary makasitraka ny fitondram-panjakana noho ny fanamboaran-dalana iny amin'ny famaham-bokatra. Ho fanamaivanana ny fahasairana ny mponina sy ho famalina ny etaetan'izy ireo
dia nisy ny fanaovana didy poatra maimaimpoana nataony solombavam-bahoaka sy ireo mpiara-miasa aminy ka zazalahynkely manodidina ny 50 no vita asoavana nandritra izany.